Maraim-baovao, fiombonam-bavaka anombohana ny tontolo andro miaraka amin'ny Tompo isan'andro amin'ny enina ora sy sasany maraina ao amin'ny fjkm Isotry Fitiavana. Ho aminareo anie ny fahasoavana. Miomantsika ho amin'ny fiderana ny Salamo faha 143, manomboka eo amin'ny andininy fahafito hatramin'ny fahafolo no iarahantsika mamaky. Salamo faha 143 andininy fahafito hatramin'ny fahafolo. Mitsangàna hanome voninahitra an'Andriamanitra isika. Hoy ny mpanao salamo, Faingàna mialy ahy, Jehovah ô, fa reraka ny fanahiko. Aza manafina ny tavanao amiko, fandrao ho tahaka izay midina any am-pasanao. Ampandreneso ny famindram-ponao aho nony maraina, fa Ianao no itokiako, ampahalalao ahy izay lalana tokony halehako, fa aminao no ananganako ny fanahiko. Jehovah ô, vonjeo amin'ny fahavaloko aho, ao aminao no iereko. Ampianaro hanao ny sitraponao aho, fa Ianao no Andriamanitro, aoka ny Fanahinao tsara no hitarihanao ahy amin'izay tany marina. Amen. Hivavaka isika. Eto indray no hitondranao anay amin'izao maraina izao, ry Tompo Andriamanitray. Fantatray fa efa nialoha anay nialoha ny lalanay tsirairay avy Ianao, ary niasa tamin'ny alalan'ny Fanahy Masina ka nitarika anay. Tafahoana aminao sy ny voninahitrao ary ny fahamasinanao izahay olombelona mpanota, ary manonona fiakekeloka, fibebahana amin'ny fo torotoro sy mangorakoraka, mangata-pamelana aminao indray. Aoka tsy hisaina ny fahadisoanay, ary hiorina mafy ao anatinay ny Fanahinao Masina. Enga anie, ry Tompo, ho renay tsirairay avy ireto ny Teninao manao hoe, Na mena tahaka ny jaky aza ny fahotanareo, hofotsiko tahaka ny oram-panala. Ary izao dia irina indrindra ny Fanahy Masina mbola hiasa ao anatinay amin'ny famakiana ny Soratra Masina handrenesanay ny feonao miantso anay ary handrenesanay sy handraisana koa ny hafatrao mampiorina sy mampitombo anay. Dia mitenena Tompo fa mihaino ny Fiangonanao. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Galatiana toko fahadimy atomboka eo amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo. Galatiana toko fahadimy andininy fahatelo ambin'ny folo hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo. Amin'ny anaran'ny Tompo, fa efa nantsoina ho amin'ny fahafahana ianareo, ry rahalahy, kanefa aoka tsy hoentinareo hanaraka ny nofo izany fahafahana izany, fa mifampanompoa amin'ny fitiavana. Fa tanteraka amin'ny teny iray ihany ny lalàna rehetra, dia izao, Tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Fa raha mifandramana, fandramatra, sy mifampihinana ianareo, tandremo fandrao mifandringana. Fa io izao, mandehana araka ny fanahy, dia tsy hahatanteraka ny filàn'ny nofo ianareo. Fa ny nofo manohitra ny fanahy, ary ny fanahy manohitra ny nofo, ary mifanohitra izy roroa, mba tsy hahazoanareo manao izay zavatra tianareo. Fa raha tarihan'ny fanahy ianareo, dia tsy mba ambanin'ny lalàna. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Mbola hampitomboina ao aminareo ry havana ny famindrampo sy ny fiadanana avy amin'ny fahalalana hatsaran'Andriamanitra sy Jesoa Tompontsika ary hiasa ao anatintsika ny Fanahy Masina hampitombo antsika koa amin'ny finoana sy ny fankatoavana. Galatiana toko fahadimy, ny andininy fahatelo ambin'ny folo hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo. Rehefa mamaky ny bokin'ny Galatiana isika dia mahita ny endriky ny fahatezeran'i Paoly ateraky ny fivilian-dalana nataon'ny Fiangonana. Nentin'ny rebireben'ny fampianaran-diso, anisan'izany ny fiarahabana tononiny tsy mba manambitamby na. Mampahery tahaka ny fiarahabana rehetra, Ange hovakintsika ny Galatiana toko voalohany, andininy fahatelo sy ny fahefatra. Endriky ny fiarahabana ataon'i Paoly ho an'ny Galatiana. Dia hoy izy amin'ny anaran'ny Tompo, Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika, izay nanolotra ny tenany ho fahotantsika, ahafahany antsika amin'izao miara-belona ratsy fanahy izao, araka ny sitrapon'ny Raintsika. Fiangonana miara-belona ratsy fanahy no arahabain'i Paoly. Ao amin'ny toko fahefatra andininy fahasivy ambin'ny folo, maneho ny adin-tsaina izy mieritreritra hoe toa mbola tsy nateraka indray ny fiangonana tao Galatia. Galatiana toko fahefatra andininy fahasivy ambin'ny folo, hoy ny soratra masina, Anaka izay harariako indray amin'ny fiterahana mandra-pahararin'i Kristy. Mpaharin'i Kristy ao anatinareo. Fiangonana mampahatezitra satria miara-belona, mihosina ao anatin'ny tsy fahalalana, ratsy fanahy. Fiangonana mahabe fanahiana satria eritreretina hoe toa mbola tsy nandalo ny fahaterahana indray. Mankarary an'i Paoly izany ry havana. Ny fampianaran-diso izay nisisika tao amin'ny fiangonana Galatia dia ny fivoizana fa tsy ampy ny famonjena nataon'i Kristy ny fahafatesany teo amin'ny hazofijaliana sy ny fitsanganany tamin'ny maty, fa tsy maintsy ampiana ny lalàn'i Mosesy, indrindra ny famorana. Naverina indray amin'ny araka ny nofo ny fiangonana. Dia niroroa saina teo ny fiangonana. Fa anisan'izay ampianarin'i Paoly indrindra ato amin'ny toko fahadimy misy ny anjara perikopantsika dia ny filazana hoe misy hery mifanohitra ao amintsika, ny araka ny nofo sy ny araka ny fanahy. Mifanohitra izy roroa mba tsy hahatanterahan'ny sitraponareo, hoy ny perikopa izay novakina tamintsika teo, ary hoy ny farany, Raha tarihin'ny Fanahy ianareo, dia tsy mba ambanin'ny lalàna. Ny andininy fahavalo ambin'ny folo. Ny mpandinika anankiray ry havana raha manolotra ny bokin'ny Galatiana dia milaza hoe araka ny bokin'ny Galatiana nefa koa izy raha dinihana ny Baiboly dia roa ihany ny fivavahana eto ambonin'ny tany, ny tarihan'ny nofo na ny fandihanana araka ny nofo sy ny fivavahana tarihan'ny Fanahy, ny Fanahy Masina. Ahoana ny hanazavany an'izany? Rehefa ny hevitra voizina hoy izy ao anatin'ny fivavahana no mirona any amin'ny ara-nofo dia izay ilay fivavahana miady amin'ilay fivavahana ara-panahy. Ary tsinjo izany ao amin'ny Genesisy toko voalohany sy toko fahatelo izay miverimberina amintsika foana ny hoe rehefa nametraka Andriamanitra ny fandehanana araka ny fanahy, ny hazo rehetra eo afovoan'ny saha dia azonareo hinanana, ny hazo rehetra eo amin'ny saha azonareo hinanana afa-tsy ny hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy. Ao amin'ny Genesisy toko fahatelo, ilay araka ny nofo, ilay mahatsiritra, maha-te-hihinana, mahafa-po ny maso, rehefa noraisina dia hoe mety ny mihinana an'izy ity, dia nikasika ny lela, tratra ny zanak'olombelona. Ny fanodinana ny Tenin'Andriamanitra hironana amin'ny ara-nofo. Dia izany hoy izy ny karazam-pivavahana eto ambonin'ny tany roa ihany ka mila mandinika isika. Mitaona antsika ho amin'ny zavatry ny nofo ve ny fampianarana renao na dia araka ny soratra masina aza sa mitaona antsika andeha araka ny fanahy? Ry havana malala, izao Galatiana toko fahadimy andininy fahatelo ambin'ny folo hatramin'ny fahavalo ambin'ny folo izao dia mbola azontsika aompana amin'ny lohahevitra volana mey manao hoe Miasa ao amin'ny mino ny Fanahy Masina ka iresahana ny hoe ny Fanahy Masina miasa dia ahafahana miaina amin'ny fahafahana sy ny fitiavana. Afaka koa ilazana ny hoe ny Fanahy Masina miasa dia miady amin'ny filàn'ny nofo. Hoy ny andininy fahatelo ambin'ny folo. Efa nantsoina ho an'ny fahafahana ianareo ry rahalahy, kanefa aoka tsy entinareo hanaraka ny nofo izany fahafahana izany, fa mifampanompoa amin'ny fitiavana. Ny fisian'ny Fanahy Masina. Ny fisian'ny Fanahy Masina miasa dia miteraka fahafahana, saingy tsy hoe fahafahana hanao izay tiana atao, fa fahafahana hiaina amin'ny fitiavana. Ny fahafahana ateraky ny asan'ny Fanahy Masina ao amintsika mpino dia tsy hoe fahafahana manao izay tiana atao satria efa voavonjy, fahafahana manao izay tiana atao satria efa nomen'Andriamanitra ny fahafahana, fa fahafahana miaina amin'ny fitiavana. Tanteraka amin'ny lalàna iray ihany, lalàna rehetra dia izao, Tiava ny tenanao. Tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Rehefa tianao ny namanao dia tanterakao ny lalàna rehetra. Tsy hangalatra ianao, tsy hanimba azy ianao amin'ny fitondran-tena tsy mety, tsy hialona ianao na hitsiriritra, tsy hamono olona ianao, hanaja ny ray aman-dreny ianao. Rehefa tianao ny ray aman-dreny, rehefa tianao ny mpiara-belona aminao, tsy hahavita faharatsiana na sompatra ho an'ny mpiara-belona ianao. Ho tia sy hanompo ianao, fa tsy hankahala sy hirehareha. Hanao soa ianao, fa tsy hanao ratsy. Izany ry havana ny vokatry ny asan'ny Fanahy, Fanahy Masina ao anatintsika mpino. Mibaiko antsika handeha amin'ny fitiavana, ho tia fa tsy hankahala, hanompo fa tsy hirehareha, ary hitady izay hahasoa fa tsy hanaratsy. Mifampanompoa amin'ny fitiavana. Ankehitriny dia maro ny hoe te ho afaka. Dia izay tiako ihany io. Fa tsy fahafahana izany. Raha izay tianao mety manimba ny hafa, raha izay tianao misy mety miteraka fandringanana ny manodidina, raha izay tianao ihany mety mandratra ny manodidina anao. Dia izany no iantsoana antsika hoe tandremo. Ny Fanahy Masina dia antsoina tsy hitsidika antsika ihany ka hitenenan'ny olona hoe, Hey, mba nilatsahan'ny Fanahy Masina tao iny dia nanome e! Fa ny Fanahy Masina dia mitarika antsika isan'andro mba ho mpanome fa tsy mpangalatra, mba ho mpandrava, mba ho mpanangana fa tsy mpandrava, mba ho mpanome aina fa tsy mpamono. Tanteraho, ekeo, ny fangatahana ny Fanahy Masina hitarika anao isan'andro dia ho hitanao fa handeha amin'ny fitiavana ny asanao rehetra, ny asanao andavanandro, ny asanao ao anatin'ny fiarahamonina, ny andraikitrao any amin'ny ankohonana. Ny faharoa araka ny voalaza teo ny Fanahy Masina miasa dia miady amin'ny filàn'ny nofo. Hoy Paoly, Raha mifandramatra sy mifampihinana ianareo, tandremo sao mifandringana. Ny filan'ny nofo dia manohitra ny fanahy. Be dia be ny olona izay tarihan'ny filan'ny nofony ka tonga mamono. Hitantsika izany any amin'ny fampielezam-baovao samihafa. Vonoina satria ilaiko ny volany, vonoiko io olona io satria ilaiko ny zavatra mahatsiriritra ahy eny am-pelatanany. Fa ny tena ady atrehantsika raha miteny hoe ny nofo sy ny fanahy miady dia ny ady ao anatintsika ry havana. Miady ny nofo sy ny fanahintsika Ary miezaka handresy antsika ny nofo, fa ny Fanahy Masina kosa dia mametraka fandresena manoloana antsika. Mpandinika koa dia milaza hoe, Ny sarotra indrindra dia ny miady amin'ny tena, miady amin'ny filanao, miady amin'ny fahatezerana, miady amin'ny fatorana mety mahazo anao, ny miady amin'ny fahazarana miteny mandratra, ny miady amin'ny tsy fahaizana mandefitra. Ady amin'ny tena dia sena sarotra tokoa. Ady amin'ny nofo ao amin'ny tenanao ihany. Ry havana malala, izay antony ilana ny asan'ny Fanahy Masina dia ny handresentsika ny nofontsika izay mora mirona amin'izao tontolo izao. Ny 623 andininy faharoa teo dia manao hoe, Mbola manangoly ny fakam-panahy, ao koa ny devoly te hamotraka. Aza avela hitarika ny fontsika ny nofo, fa avelao hiasa mahery ao anatintsika ny Fanahy Masina, mba hanitsy, hitarika, tsy indraindray ihany, fa isan'andro sy mandrakariva. Enga anie ry havana, ny Fanahy Masina dia horaisintsika hiasa ao anatintsika hahatonga ny asantsika rehetra amin'ity tontolo andro ity ho tontosa amin'ny fitiavana. Enga anie ny Fanahy Masina hiasa ao anatintsika hahatonga ny adintsika amin'ny nofo mba Hitondran'Andriamanitra antsika ho amin'ny fandresen'izany asan'ny nofo izany. Raha misy izay mampisalasala anao ny amin'ny asanao, mety tsy hinananao risi-po, dia izao no handraisanao ny Fanahy Masina. Enga anie havitrika ianao noho ny asan'ny Fanahy Masina ka hanao ny asa amin'ny fitiavana. Raha misy izay mbola mandresy anao ny asan'ny nofo, raiso indray ny Fanahy Masina hiasa dia ho hitanao fa ho resy mora foana izany. Hitarika antsika ny Fanahy Masina amin'ny tontolo andro mba handehanana amin'ny fitiavana sy handresenao ny nofonao. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, izay tarihan'ny Fanahy dia mahatanteraka ny zavatra rehetra amin'ny fitiavana ao anatin'ny fanetren-tena. Izay tarihan'ny Fanahy dia afaka handresy ny nofo izay mitady hibahana eo amin'ny fiainanay ary manjakazaka eto amin'ity izao tontolo izao ity. Mino izahay Tompo fa teto Ianao, tsy namafy ny teny ihany, fa namafy ny Fanahy Masina tao am-ponay tsirairay avy, tsisy tsy nandray izany izahay tao amin'izao fotoana izao. Koa indreto manaiky ho tarihan'ny Fanahinao Masina mba hiasa amin-kitsim-po, am-pitiavana, amin'ny fanetren-tena, mba hanatanteraka ny adidy samihafa eo ambany fitarihan'ny Fanahinao. Fa eo koa ny nofinay izay mahery amin'ny feony ary mora rebireben'i Satana amin'ny filana samihafa raha mijery izahay, raha mandray amin'ny tanana izahay, raha mihaino amin'ny sofina izahay, ny feo renay, izay kasihan'ny tananay andehanan'ny tongotray, izay hitan'ny masonay dia toa mitaona anay sy mitarika anay ho amin'ny fiainana ara-nofo. Tompo ô, ampandreseo izahay amin'ny alalan'ny Fanahy Masina. Indreto izahay fanjakam-pisorona tendrenao eto amin'izao tontolo izao koa dia mivavaka ho an'ny fiainan'ny fiarahamonina misy anay, ny ara-pahasalaman'ny fiarahamonina, ny olana samihafa mety manjo ny mpiara-belona, ny fahoriana izay midona famoiza-malala na koa ny Fihavanana tsy mirindra, ireny dia mampahory sy mankarary ny fonay Tompo, mandatsa-dranomaso. Koa ampaherezo izahay ao anatin'izany karazam-pahoriana izany. Misy koa ny fahasoavana izay mamangy anay. Tompo ô, mety mandalo ireny fa ny fifaliana sy ny fiadanana kosa vokatry ny fahasoavana natolotrao dia ataovy tafatoetra tsara ao am-ponay. Ny firenenay jereo, ampio mba handeha amin-kitsim-po, amin'ny fitiavana sy amin'ny fanetren-tena ireo mpitondra isan'ambaratonga, manomboka amin'ny fokontany hatramin'ny filoham-panjakana. Ampaherezo ny fiangonana, ireo mpitarika eo anivon'ny foibe fjkm, ny any amin'ny synodamparitany, ny aty amin'ny isam-pitandremana, ny mpitandrina sy ny biraom-piangonana na ny katekista delege, sy ireo mpiara-miasa aminy avy, ny loholona sy ny diakonina, ny tompon'andraikitry ny sampana, ireo mpandray fanasan'ny Tompo, ny vita batisa. Tononinay manokana ao anatin'izao vavaka izao ny sampana Vokovokomanga sy ny fikelezan'ny aina amin'ny fitoriana ny filazantsaranao mba hanafahana ny olona amin'ny ady, fisotro mahamamo sy voka mahadomelina izay tena manjaka amin'ny nofo n'ireo tanora indrindra indrindra. Tononinay ny Sampana Tanora Kristianina Zokiny amin'ireo asa samihafa izay apetrany eo am-pelatananao mba ho efa ho fijoroana vavolombelonao ireny. Ny katekomena izay miomana amin'ny fandraisana azy hiombo-databatra aminao. Arovy ny fikasana tsara. Arovy ny fahamasinan'ny Tompo. Faly izahay manambatra ny vavakay amin'ny nampianarin'i Jesoa manao hoe, Rainay izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny eny an-danitra. Meo anay anio ny hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, manafaha anay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso àry ny tsodrano izay tononina sy atolotra amin'ny anaran'ny Tompo. Jesoa Kristy Tompontsika sy Andriamanitra Raintsika, izay efa tia antsika ka nanome antsika fampiononana mandrakizay sy fanantenana tsara amin'ny fahasoavana, no hampionona ny fonareo anie sy hampahery anareo amin'ny asa sy ny teny tsara rehetra. Ny Fanahy Masin'Andriamanitra hiasa ao anatinao, hiasanao amin'ny fitiavana, hiasa ao anatinao, handresenao ny nofo. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.